Tamin'ny andro farany io omaly dia niazakazaka be tokoa ny kandida nanatitra ny antota taratasy amin'izay fifidianana solombavambahoaka izay. Maro dia maro tokoa izy ireo no nanatitra ny antota taratasy teny anivon'ny OVEC, manana ny tetika sy ny stratejika ny antoko politika samihafa antony nahatonga izay andro farany izay toy ny aveo anivon'ny antoko tiako Madagasikara. Raha antota taratasy 5/13 no voarain'ny OVEC manerana ny nosy ny 12 Mars tamin'ny 5:30 tafakatra 5/18 izany omaly andro farany sinandraisan'ny OVEC ny filantsakofidiana, izany hoe antota taratasy 20/17 isa no niraisin'ny OVEC amin'ireo distrika 5/13 omaly. Anisany nametraka ny antota taratasy filantsakofidiana ho depute omaly 20 Mars andro farany amin'ny fametrahana ny antota taratasy ny listin'ny kandidatima ao arivo mamy tarihan'ny Rodin Rakotomanjato ary Robinson mpandraharaha Ratokarena ao Imersetosika no lisitra faharoa. Ny mandatairan'ny antoko Andriana Santantely no nametraka ny antota taratasy omaly 20 Mars. Ny voalohany teny dia misaotra an'Andriamanitra lehibe satria anazy ny hery sy ny fandaminana ny programman'olombelona dia faly izay atamin'ny tompotiko Madagasikara fa vitandroany ny fametrahana ny antota taratasy filatsakofidiana Andriamatoa solombavambahoaka Rakotomanjato Robin, dia manome toky izay mpanohana ato amin'ny distrika Anarivomabo fa efa fantatrareo ny vahoaka izany fa tia mamandrakarivo izany fa dia mankasitraka amin'ny vahoaka ny distrika Anarivomabo. Vonona izahay satria iaraha malala raha izao fampiatsahan'ny olona manotrana izao dia anao soroka miara-milanjo izy ireo ary tanana miara-mandray tompotra miara-mamindra ampandraisin' izany kandida zany. Marina fa antoko ty matarian'ny Markiravalomanana no faharoa nanolotra kandida betsaka indrindra amin'ny fifidianana solombavambahoaka izay hototsaina amin'ny 7/20 izao, misy 5/70 izany manerana ny nosy.